elahelyntsika tsy niaona tato anatin'ny fandarana jijejo miarabanao ary mifarana indray ty ny herinandro dia anome zavatra mahafinaritra be ho anao ny fandarana jijejo ity ihany koa ny fandarantsika voalohany amin'ity taona 2024 ity dia inona fa hafinaritra foana ny fiarahantsika mandritra ity taona ity inona ary no arahantsika ato anatin'ny fandarana ao amin'ny anio dia ho anala vetivety izay ny akantony lamody afrikana miaraka amin'ny afro stylé no arahanao anatin'ny latro Yantra sy Fabien, Miss et Mister TVM Fatima taona tany Toliara no mbola natsarainy coiffure du monde ary nitsara ho fantatra momba ny Saint-Valentin sy ireo torohevitra isafidiananao ranomanitra no entinao anatin'ny jejony tontolo. Tato anatin'ny herintaona teo na herintaona mahery dia lamody be mihitsy ny akanjo afrikana, ny lamba afrikana. Ity collection ny afro stylé ity dia mitrandraka izay lamody afrikana izay fa mihazy atao mihaja be dia ampiarahany amin'ny lamba satin izay tena sarotra be ny mampiasa azy fa tena tafavoaka ity aleo rahantsika atao anatin'ny jijolatra izay collection ny afro stylé izay. Mbola tsy tapitra akory ny akon'ny modus mode 2024 anisan'ny nandray anjarana vitrika ary naneo ny mamaty anazy eo amin'ny fiangalinan'ny wax ny afro stylé. Nisafidy ty karazana style ity ry zareo satria tia niavotra ilay maha-afrikanina nefa tsy takona ihany koa fa malagasy ny mpamorona. Efa betsaka ny mitafy azy amin'ny andavanandro fa toy izao kosa indray ny lamodina rehefa hianjakana amin'ny alina. Afro stylé izay. Amaranantsika azy ary dia hiverenana ankafizina ny tena gasigasy dia ny famorona leva. Sary-patarina ny marika lamba. Tamin'ny faran'ny taona 2024 iny dia nikarakara fifaninanana Miss sy Mister tany amin'ny façade Simon Andrefanosiny ny télévisionna malagasy tany Toliara zany raha marimarina kokoa tao anatin'ny fanamariana ny 15 taona ny télévisionna malagasy niakatra teto Antananarivo ireo Miss sy Mister ny TVM tany Toliara ireo tamin'ity taona ity dia nentinay teto amin'ny jijejo novaina tao amin'ny coiffure du monde efa tsara ry zareo tena tsara zareo matoa Miss sy Mister zany fa mbola no atsaraina kokoa niaraka tamin'ny coiffure du monde ato anatin'ny jijejo vao.
ao anatin'ny fankalazana ny fahadiam-polo taonan'ny TVM isika ary dia izy mianadahy reto no lany Miss Mister tany amin'ny faritan'ny Toliara ny volana Desambra lasa teo. Ianitra sy Fabien. Nandray azy avy hatrany ny fandarana jejejo sy ny ekipany coiffure du monde izay nitarihan'ny Madame Lanto ny ampitso ny fahatongavany ihany. Satria moa fitsidiana ny renivohitra sy ny manodidina azy no dian'izy ireo dia natao mifanaraka amin'izay ny kenokenona rehetra. Ny fanarahana tsara avokoa izay atao. Into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love. Dia tsy ho chignon mihitsy ny aloha e. Coiffure somary cool nefa mihaja no tadiavina. Nibouclena ary ty volo lava ary dia nampiana solo volo anatevitevin'ilay boucle. Idoli no ny andraikitra izay fanovana ny anitra izay. Will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever. Izy roasina kosa indray no nandray tanana amin'ny Fabien. Efa misy sary tiany alaina tahaka ary dia izay fotsiny naseho an'ny zoroasina. Tsy maintsy lissage no atao mba azahoana ilay bika tedavina ary dia roso amin'ny asa avy hatrany joro. The stars have all aligned, and right now is the perfect time to say I love you, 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 I do. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. Vita ny volo dia hiditra ny maquillage. I fell love. Tokony ho tomombana tsara foana ny maquillage isan'andro rehefa hivoaka ny trano satria sarotra izany mitondra ny anarana Miss Mister TVM izany. Fitaratra foana ianao naiza ale. Dia vita fikarakarana tsy navelany ekipany coiffure du monde raha tsy afa-po arak'izay nitiavan'izy dahazy ary dia mbola nahazo fanomezana avy amin'ny salon coiffure du monde ihany koa ianitra dia ireny firavaka nampiaingona azy ireny. Dia fisaorana no nataon'izy mianadahy mitafotafo tamin'ny fandraisana azy teto amin'ny coiffure du monde Ambodivoana. In you. And I've learned to love me. Tendance, glamour, très chic. Entrez dans le monde de la beauté. Visitez Coiffure du Monde. Afaka efatrandro ny fetin'ny mpifankatizana hoe ny 14 febroary ny Saint-Valentin. Fantatrao fa efa tamin'ny taona 5 sy 7 tany
no nanomboka no mariany izay fety mpifankatia izay maneran-tany taty aoriana izy dia lasa nivadika ho fety ara-barotra zany hoe fety commerciale le fety mpifankatia manararoatra ihany koa ny jejojejo rehetra rehefa Saint-Valentin toy izao satria mahazo an'izay iriny misy no firenena samihafa manana ny fomba fankalazany an'ity Saint-Valentin ity fa ny any ankamaroany aloha dia fanome fanomezana anisan'izany ny ranomanitra, ny chocolat, ny nounours, ny akanjo maro be dia be fa andehoarantsika ato anatin'ny jejony tontolo ary ny momba izay Saint-Valentin maneran-tany. I found a love. Tsy ny 14 febroary ihany no fankalazana ny fetin'ny mpifankatia eran-tany. Samy manana daty ireo firenena samihafa dia samy manana ny fomba kalazaina izany koa. Ny sinoa zao dia efa nanana ny fetin'ny mpifankatia tany amin'ny taonjato faha-efatra izany hoe efa tany amin'ny moyen âge tany. Kiaodjie na hoe kiksi ny fiantson'izy ireo izany. Ny andro fafito amin'ny volana fafito amin'ny tety androm-bolana no ankalazainy sinoa azy. Dia nanomboka taty amin'ny taona 1790 vao nahazo laka tany amin'ireo tanora sinoa ny Saint-Valentin 14 febroary ka tena fety ara-barotra tanteraka ny tondrany azy nanomboka teo. Any Japon indray dia ireo mpamokatra chocolat no namorona ny Saint-Valentin tany amin'ny faraparan'ny taona 1790. Tena fety ara-barotra tanteraka izy io. Ireo vehivavy dia manolotra chocolat ho an'ny lehilahy isaky ny 14 febroary. Raha ny olon-tiany no omeny dia antsoina hoe on-may choco izany. Fa afaka manome ireo lehilahy mpiara-miasa lehibe na fianakaviana ihany koa ny vehivavy. Giri choco indray no fiantso azy. Ny lehilahy nahazo on-may choco dia tokony hanolotra fanomezana ho an'ilay vehivavy mandritra ny white day. 14 mars no ankalazaina an'izay. Ka na chocolat blanc, na firavaka, na atin'akanjo fa tsy maintsy fotsy no omena an'ilay vehivavy amin'io. Dia raha tsy manome ilay lehilahy dia midika hoe fety tsy mifamaly izay. Dia miparitaka tany Corée du Sud, tany Taïwan, tany Hong Kong koa io fomba io taty aoriana. Any Tunisie kosa dia Aïd el-Ob ny fiantson'ny fetin'ny mpifankatia. Tena maro mpankalaza izy io. Ny endry zareo dîner romantique no ataon'ny mpifankatia. Any Catalogne indray Saint Jordi ny 13 aprily no fetin'ny mpifankatia ho andry zareo. Dia ny lehilahy manolotra rozo ho an'ny vehivavy, ny vehivavy kosa manome boky ho an'ny olon-tiany. Any Brésil kosa tsy Saint-Valentin no fiteny fa Dia dos Namorados na andron'ny mpifankatia dia ny 12 jona no ankalazana azy. Any Colombia ankalazaina ny sabotsy fahatelo amin'ny volana septambra ny Saint-Valentin ka Dia del Amor y Amistad no antsoina azy na hoe andron'ny fitisa ny finamanana. Dia any Israel koa manana an'izay fetin'ny mpifankatia izay izy, Tobeave no fiantso azy. Ny azy indray dia ny volana jolay na aogositra arakaraky ny fiovaovan'ny calendrier hébraïque no ankalazainy azy. Fa tena fety ara-barotra aloha ny Saint-Valentin maneran-tany. Manao rarotry izany koa tsika eto Madagasikara. Eo no fotoana fanararaotana anaovana fihenam-bidy samihafa ho an'ireo mpivarotra. Ankoatra ny voninkazo, ny akanjo sy ny kiraro dia azo atolotra tsara ihany koa ny atin'akanjo dia efa tena misy lamodiny mihitsy izy tony amin'izao. Fa eo koa ny ranomanitra izay inoana angamba fa ny 20 isanjato mpanaraka ny tsijejo ny mpankafy reto ary misy torohevitra kely raha te hanome ranomanitra ianao nefa tsy hitanao izay safidiany. Ny olona tsirairay avy dia samy manana ranomanitra mifanentana amin'ny toetrany. Ny anankiray izao hitako anisan'ny tian'ny vehivavy araka tenenao izay hoe sarisari-penatra misy an'ity hoe bosse femme ity. Ao anatin'ny filazany anazy moa famille olfactive dia ny famille olfactive ny floral fruité. Donc zavatra parfum somary malefadefaka ohatra misy fofona voankazo izay.
mbola misy ihany koa ohatra hoe zao ty la vie est belle l'éclat ty parfum ny Lancôme misy ty anisan'ny farany navoakan'ny Lancôme izy ty zany dia natao an'ny vehivavy rehetra fa indrindra ho an'ny vehivavy jejojejo ty manara-damody ty rehefa ohatra mandalo izy dia eny le fofony eny aminazy ohatra ny akanjo rehetra ihany misy lamody isataona ny parfumeur mamoaka ranomanitra isataona. Dia ho anna lehilahy sportif zao zay zao misy ny hoe l'homme Lacoste ho anna lehilahy rehetrarehetra moa zany fa ho an'ny miompana kokoa amin'ny lehilahy tsy manao fanatanjahantena satria maivana izy dia tsy manelingelina raha sady manao sport anao manao anazy. Ho an'ny zay moa ny avantagenay mpivarotra ranomanitra manana karazana ranomanitra zay safidianana ho an'ny araka le tenentsika teo hoe ho an'ny toetran'olona tsirairay dia ty atanako ty zao misy hoe la nuit de l'homme au électrique ranomanitra farany vokarin'ny Yves Saint Laurent dia natokana ho an'ny lehilahy ty mamonjy lanonana ty mivoaka mandeha boîte de nuit ty mandeha soirée dia natokana ho an'izay fa nefa ny mety koa nefa izy na ho an'ny lehilahy ohatra hoe entina miasa izy. Rehefa mirary fety mpifankatia mamy be ho anareo mpanaraka ny fandarana jejejo a. Eny ary dia iny ihany koa no nety nananakatonana ny fandarana jejejo tamin'ity sabotsy alina ity afaka efatrandro ampatsahivina ihany ny Saint-Valentin na ny fety mpifankatia dia samy jejejo daholo amin'ny fotoana io mandrapatonga ny amin'ny herinandro any ihany koa dia samy jejejo daholo tsika rehetra re mandra-piona.